Resaka kely miaraka mibotsy. Resaka kely miaraka mibotsy. Resaka isan'andro dia tara fidirana foana rehefa mianatra botsy tezitra ary tira amin'ny sepa-mpianatra azy. Zao ve ianao vao miditra aty am-pianarana botsy? Efa misivy ane izao amin'ny fito ny miditra. Azafady ramose a. Azafady amin'ny ahoana ary botsy? Hianatra anie no alehako aty fa tsy hamonjy ny lera velively. Resaka kely miaraka mibotsy atao amin'ny Sky One Radio. Et la suite, c'est quoi, botsy? Ny sesisesy be ny fahafatesana tao amin'ny fianakavian'ny botsy. Tsy naritra nefa izy ireo fa nakapanandro no ny farany. Nanatrika n'ity fandevenana ary botsy dia olona ipika-bary. Misaotra antsika na totosany adidy hatramin'ny farany ho an'ny maty topilasy topovavy. Noho izany anangana ny tanana havanany sika ho fanaovam-belomo. Azafady kely razoka. Dia iza indray aloha izany no faty manaraka eo e? Omena ny ampanandro angamba ny mamaly an'izay. Miala voalohany eto ny masina izay no faty manaraka indray. Allô, Raviry, mba hitondray sakafo aty le sa? Mbola ty apasana aty. Tena tsy mety vita mihitsy le fandevenina dia mba ataovy bebe menaka e. Tsy mbola misy miala mihitsy aty hatramin'izao Raviry a. Resaka kely miaraka mibotsy atao amin'ny Sky One Radio. Le botsy tiako da masikaiky. Sky One Radio. Resaka kely miaraka mibotsy. Resaka kely miaraka mibotsy. Resaka fa teny amoron-dranomasina indray no miseho mitantara. Nisy tovolahy anankiray ny zesta be teo amason'ny olona ary tamin'io fotoana io dia mba anisany nakatsiodra-masina teny any koa botsy. Ho ty tovolahy izay nirehare fa mahay milomano teo amason'ireo olona teo amin'ny plage. Manipazonareo zavatra izay tianareo atsipy anaty ranomasina fa ho dedaviko. Fa raha toa ka tsy hitako dia omeko 2 alina ariarinareo. Taitra daholo ny olona rehetra ary mifandrombaka nanipy zavatra tany anaty ranomasina. Nisy olona anankiray nanipy avy hatrany lakile ary inona ianao lafa niazakazaka ny lomano nitady an'ilay izy. Afaka ray minitra nefa hitan'ilay tovolahy ny lakile. Nisy tovavy anankiray kosa nanipy zavatra hafa indray dia mbola hitan'ilay lehilahy ihany avy eo ilay zavatra natsipon'ilay tovavy. Anjaran'ny botsy kosa ary ny nanipy ty zavatra. Zaho ary ramose a, atsipiko ty zavatra ty a, dia dedavinao. Raha hitanao a, dia mahay ianao. Raha tsy hitanao a, ame ho any 2 alina ariary. Alefa sorosea, atsipazo hoe. Dia natsipony botsy tokoa ty zavatra teny an-tanany. Nikaroka nefa ilay tovolahy anyherivizana ary tsy nahita n'ilay zavatra natsipony botsy. Gaga ihany izy ka nanontany amin'ny botsy. Fa hono ary ngiaty, inona ny zavatra natsiponao tany fa tena nikaroka ihany fa tsy hitako le izy e. Tsy mbola favy zany ngiahy e. Efera algan ihany natsipoko tany ohatrany 2 alina ariariko. Resaka kely miaraka mibotsy atao amin'ny Sky One Radio. Et la suite, c'est quoi, botsy? Ndry, fa naninona ity ty mason'ny lary botsy? Keteny sy tatao am-piangonana letsy io a. Fa niketeny ahoana ity e? Ka hita la ve Raviry e. Maninona Raviry? Nisisika be ho any zipo nanaovany dia nome daholo ny olona tao aorianany dia manala elo azy lesy dia nisotomoko nivoaka. Avy dia niketeny ny ila masoko. Ary ny ilany, naninona koa io? Ka ny saina kely za hoe inona ary ny antony nahatezitra ny Raviry dia naveriko nasisika indray le zipony e. Resaka kely miaraka mibotsy atao amin'ny Sky One Radio. Le botsy tiako da masikaiky. FM 87.8. Resaka kely miaraka mibotsy. Resaka kely miaraka mibotsy. Resaka kely.
fa tany texasy a no nisy ehony ty tantara ty very ny soavalon'ny botsika nitabataba eraky ny tanàny izy sady napopokany tsy misy ohatr'izany ny basiny ataovy tsy mipotra eo ange zay soavaloko zay ampiariko aminareo eto ny afatry dadabe anay natahotra mafy tsy misy ohatr'izany ty lehilahy anankiray naka ny soavaliny ka nandeha ny fona tamin'ny botsy izy tena azafady lesy botsy tena azafady fa ty haveriko amin'laty ny soavaliny lahy fa ono ary botsy inona ny mba hafatry dadabe anareo rehefa tsy hitany soavaliny lahy ndray andro any dia mandeha ny latongotra resaka eo miaraka amin'ny botsy eto amin'ny Sky One Radio. Et la suite, c'est quoi, botsy? fijoroana vavolombelona tao amin'ny fiangonana anankiray indray no tantara miseho manaraka milaza ianareo fahagagana zay nataony ny tompo ny fandimby miakatra teny amin'ny alitara ny mpivavaka mareniny nandeha indray ny manaraka mitsangana ny malemy nandeha ihany koa ny mpivavaka manaraka nahiratra ny jamba antsara ny botsy kosa ny miakatra farany mandeha resaka eo miaraka amin'ny botsy eto amin'ny Sky One Radio. Le botsy tiako da masikaiky. Sky One Radio. FM 87 800.